Eo amin'izay tontolo ny fampianarana izay hatrany, hikarakara salon fampahafantarana ny tolotra omeny ny sekoly IFAJ ka ny 8, 6 ary 10 janoary io avo izao no anatanterahana izany etsy amin'ny lapantanàna Analakely. Eny tompoko, izay eto amin'ny IFAJ moa izany dia anatanteraka salon izay atao etsy amin'ny trano etsy amin'ny hôtely de ville izany amin'ny 8, 9, 10 alakamisy zoma sabotsy izao izany ao anatin'ny trano dia ho hitanareo ao izany ireo formation misy rehetra eto aminay eto amin'ny IFAJ na ny TSR na ny info na ny génie civil na ny industriel na ny gemologie na ny agro na ny sage femme na ny marin misy tompony anakitra be dia be izany no avy ao isy ihany koa tompony anakitra ny ministera satria misy tandrina mikoromana ministera mihitsy fahanjareo manazavany atao hoe habilitation sy ny homologation sy anazavanjareo hoe izavy no no sekoly manana an'izany habilitation zany eto Madagasikara. Tsara ny mahafantatra an'izany izy ny fampahafantaran'ny solotena ministera an'izany ao eo ihany ko ny fanaovana consultation gratuite ho an'ireo manempoana zany hoan'zay misy tsy fahasalamana ny tenany ijereo dia misy dokotera maromaro moa avy ao. Misy ihany ko fijerevana hatramin'ny maso sy ny rehetrarehetra zany ho an'izay ankizy manao inscription amin'ireo daty ireo any de misy promotion be dia be ataonay any ohatra hoe zay tonga voalohany ohatra de efa hozarainay tensiometre sy stetoscope maimaipona afaka ohatran'izay moa zany de misy foana ny promotion ka manasantsika rehetra zany mijery fianarana mba ho tonga any. Ny IFAJ paramedy moa dia efa manana ny habilitation tao amin'ny ministère na enseignement supérieur sy ny homologation eo anivon'ny fonction publique izay ahafahana mitelivre diplôma ho an'ny ankizy sy ahafahan'ireo ankizy ireo manao concours ny fanjakana.